tsikotsikola. Fifaliana mandrakariva no manasana fitenenana amin'izao fotoana izao ary eto dia fa lasa sady fa ombako manana ny farabana izay nateriny dia hotondra fitenenana teo aloha. Ny tiako hotsindrina dia ny hoe traikefa no ampitaina. Izay traikefa izay dia hoe tanora aho tanora ianareo. Izay tanora izay dia mila andraikitra. Amma tanora ny tena dia ao dia ao ny afatra izay nentin'ny fitondra tenareo teo ny amin'ny hoe aza tao tohatra fiakarana izahay anisan'ny voalohany izay. Ny faharoa dia ameo asa izahay. Ny tiana tsindrina dia izao. Ny tenako dia tompona andraikitry ny asa tsy eto anivony be Antsirabe ihany na Antananarivo eran'ny Madagasikara amin'ny sisehatra fanaraha-maso ny asa. Olo mifanjakana ny tenako manaraka an'izay zavatra izay. Mahafantatra tsara ny sehatra mampangididin'ny tanora amin'izao fotoana izao. Mampangirifiry ialana tsy mampangirifiry tanora amin'izao fotoana izao. Ny tiana tsindrina dia izao. Raha mangataka asa isika dia ny tiana tenena dia ny hoe hatramin'ny oviana izay tsy mivaly. Tsy mivaly izay nandritra ny fotoana maharitra fa matoantsika tonga eto amin'izao fotoana izao na mierina indray izay etaeta izay dia hoe misy olona afaka maly izay amin'izao fotoana izao. Ny antony dia tsotra satria ny 800,000 ny vahoaka malagasy dia tanora avokoa amin'izao fotoana izao. Ny sehatra rehetra eto Madagasikara tsy afaka ny tonga dia anome an'izay asa ho an'ny 800,000 malagasy. Nefa tsy ndiko etony fa tamin'ny congresse nationale izay nitaterahiny atoko MDM ny 20 janoary dia misy lohahevitra eninao ho antsika izay tsy afaka anara dia tsaray manao hoe indo lohahevitra anareo. Ny voaloha dia ny hoe fitsinjaram-pahefana mahefa. Ny faharoa dia ny hoe fandraisana anjararehetra amin'ny fifidianana mangarahara ary andraisan'ny be somary andraikitra izany amin'izay fotoana izay. Ny fahatelo dia ny hoe fampandrosoana maharitra mitsinjo maolona le développement durable en visage humain. Ny fahaefatra dia ny hoe politika amin'ny fananatana politika français raha isan'izany hoe fanomezana lanjandreo rehetra izay mieritreritra fa ny angataka tany avy eto an-toerana ny avy any ivelany dia misy fandriana manokana ny amin'izay. Ny fahadimy dia ny hoe fanjakana tsara tantana mitsinjo ny fandriam-pahalemany olo-drehetra ary ny fahaenina farany dia hoe fampiakarana ny arikarem-pirenena amin'ny ankapobe sy ny toekarena. Ny tiako iverenana dia ny voaloso ny fahaenina fitsinjaram-pahefana mahefa sy ilay fampiakarana ny arikarena malagasy amin'ny ankapobeny. Ao anatin'io dia tiako ny milaza misintiny MDM moa GMDM dia fafahantsika telesarge azy tsika hoe fazatra amin'izay dia izao. Ao anatin'io a misy ilay etaeta nataony rato teo. Misy ilay atao hoe politika de plein emploi izany hoe fampananana asa feno ny vahoaka. Izay ny tena tanjona. Ny fampananana asa feno ny vahoaka dia tiako tsindriny eto. Misy mizara roa izy io. Misy ny hoe andrenivohitra misy any ambanivohitra. Fa ny tiana ampitaina dia izao. Rehefa ohatra araka ny fangatahana teo dia hoe tsy izay hanana diplôma ihany akory no ahitany anjara tandrifina fa tsy manana koa dia bomena anjara tandrifina. Ao anatin'ny io fehikevitra fahenina io rehefa manana izay atao hoe anaikisany fanavatsavana an'izay zavatra fanazavana io dia izao hoe anana ny anjara tandrifiny ny rehetra. Izany hoe raha lazava tsotra dia raha miasa ianao miasa ianao baka plus un mialatsiana ohatra ilay mianatra no teneniko miasa ianao baka plus deux teo vitanao dia tsy hoe nijanona teo ianao fa ny politika fampananasa MDM ao anatin'ny fehikevitra fahenina dia hoe inona no asa tonga dia hafahana mametraka tsisy very amin'izay fianarana vitany mandra-patonga hatrany amin'ny farana. Izay a anisan'ny anankiray. Ny faharoa dia eo amin'ny sehatra any ambanivohitra ao anatin'io relance de l'économie ihany koa ny ahitana ny hoe isy fampindramam-bola no heverina fa ahafahanao izay tsy nianatra mihitsy kanefa kosa afaka mampirobiroby fotiny. Ny toekarena dia any no ahafahana
mametraka an'izay karazana fonds de garantie izay anisany politika ny politika ny MDM fa projet de société atolotry ny MDM zany zany tiana tenena fa hoe mazava izay fa na mianatra anao tsy mianatra de mahazatsara ny MDM ny MDM dia araka ny satsika teo a ny an'ny problème ny MDM dia fahantrana ny ady amin'ny fahantrana dia mila mena asa mena zavatra ataony olonrehetra izany anefa eo ampiasana an'izay rehetra rehetra dia zao tiana tenenina hoe miezaka isika tanora mifandray mifampita hevitra mamoaka hevitra mivondrona aza mandeha tsiraindray tsy nisy olona mandeha raika tonga dia tafavoaka mandeha tsiraindray ka tsy telotelo manao kooperativa kely ahoana fomba irelancena activité ekonomika ny any anivony any ambavohitra any ahoana fomba irelancena zavatra sakarana mandeha ohatran'izay fa efa mitambatambatra tsika amin'ny fotoana atongavantsika amin'ny fotoana atongavantsika amin'izay fotoana azahoantsika ny tokony anjaro toerana misy atsika dia hoe tsy ho kooperativa tsony isika fa multinationale mihitsy ary feno toekarena eo amin'ny sehatry ny fambolena eo amin'ny fiompiana amin'ny sehatra rehetrarehetra zay tiana tenena hoe mila isika mifandray foana amin'izay ndraika amin'ny zavatra rehetra zay tokony ahafahantsika anao mifandray iverable décentralisation effective anisan'ny politi anisan'ny projet de société ao anatin'io a fitsinjaranam-pahefana mahefa inona ny zavatra mitranga ny zavatra mitranga dia misy amin'izao fotoana zao dia hoe recrutement ohatra mpiasam-panjakana anisany matomatesantsika tanorona ary tena anisan'izay a miady mafy mihitsy a vao mahazo an'izay anisan'ny projet de société ny hoe raha tamora eny anivo fo ny distrika misy azy aby a dia ny fomba irecrutena azy rehefa ao arinao dia miainga ao anivo le faritra zany hoe besoin le faritra no mamaly ny poste budgetaire géoménage dia alefa ao am'le faritra eo am'le distrika zany hoe le olona azo ihany a no mandeha makoa fa tsy misy hoe lasa le olona azo ao dia lasa miasa Antananarivo izy miasa le marginal izy fa mampandroso ny faritra misy a tsotsotra ny fomba nazavana azy fa mbola isy ny fotoana afahantsika amin'ny serasera ny tenanay moa dia misokatra malalaka foana raha misy fanamezantsika formation hoe formation zany formation ahoana fomba fanaovana an'izao fanaovana an'izao dia afaka mamea mandrakariva ny tenanay misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy a amin'ny fahaotanaoa an'izay tsy mamona aminay tsy mahamona aminay misaotra jery a isy ho avy eo tom ho avy eo ijery ho avy eo tom miangavana.